Mavita makafy, mavita mihetsiky many, mavita manalazy mifety miaraka amy la famille. Oabogna be, oabogna be, ataovany mety, ataova raha tsara ny egny. Fô mbola velogno fô anao, mavita zay raha tianao atao. Magnararaota atao ndraiky tare fô kô maty efa tsy mifôha. Tsy maintsy isaoragna, ray aman-dreny nahitagna masoandro. Tsy maintsy isaoragna, Zagnahary koa tsy atao ambanin'anjy. Oyoyoyoyo, atsika zay miaraka mihira amizay. Velo, oh velomo, velomo, oh velomo tsara, oh velomo, velomo, oh velomo tsara, oh velomo, velomo, oh velomo tsara. Merci monsieur le président. Félicitations la Barea. Velomo, samalo magneke, tsara tindreny tsara, pila tsara. Velogno agny milamigny, zovy ka tsy mieke, meva velogno meva. Mahita raha tsara, mitety gasikara, mavita midôla, mitady vôle, mavita mikale, omsomabale, mavita migiaka, mirevy mangala iaka, mavita mi-voyage, mi-inspire la plage, mikitikitiky sare, mavita magnano, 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 aiza antsika jiaby misaotisaoty amizay. Oh velomo, velomo, oh velomo tsara, oh velomo, velomo, oh velomo tsara, oh velomo, velomo, oh velomo tsara, oh velomo, velomo, oh velomo tsara. Tana, tana yo, tana, tana yo, tana, tana yo, tana. Miarahaba ny Barea tsika nitondra avo dia avo ny fanevam-pirenena nitondra ny anaran'i Madagasikara tonga amin'izao quart de finale amin'ny CAN izao ka tehaka marobe ho an'ny Barea. Za milaza aminareo fa tsika hoa dia efa miteny aho fa tsy maintsy ho lohany fa tsy ho farany intsony. Aty Egypte tsika izao ary zao sambany tsika nandritra an'izay 59 taona izay no niakatra amin'izao CAN izao. Zava-dehibe izany ho an'ny tantaran'ny firenena. Fa mbola tsy hijanona hatreo tsika fa mbola mino aho, matoky aho fa tsy maintsy mbola hiakatra ary handresy hatrany ny Barea. Nandresy ny Barea fa misaotra manokana koa ny coach izay hita fa rehefa mitantana ekipa ohatran'io manana leadership, manana mampiray, mahafantatra hoe inona ny zavatra tokony ho atao. Misaotra manokana ny coach satria teo ihany koa izy nanambatra ny ekipa rehetrarehetra nahatonga antsika amin'izao. Tanjona izao fa zao, miray ny Malagasy, nahafinaritra anah miray fo tsika, miray saina, rehefa Madagascar no atao a, tsy maintsy hiakatra avo dia avo io saina pirenena maitso fotsy mena io a, ary tsy maintsy ho lohan'i Madagascar. Fa eto misaotra ny tompon'andraikitra rehetra izay nikarakara nanatontosa an'izao zavatra rehetra rehetra izao, Monsieur le Ministre, mpiara-miasa aminy rehetra rehetra. Misaotra anareo rehetra rehetra. Misaotra ny artiste rehetra rehetra ihany koa tonga eto a. Fa indrindra indrindra za de tena amin'ny foko iray manontolo no isaorako anareo mpankafy, ianareo izay nanohana ny Barea. Tsy vizana ianareo fa tena nihorakoraka, nankahery, nitondra ny fankasitrahana ary ireny zavatra ireny midika betsaka ireny a fa tena hoe Izy ireo tsy miteny ireo fa tsy niteny aho tamin'ny penalty ny Congo ka zay no teneniko aminareo hoe zava-dehibe fa dia mirary soa aminareo aho indrindra mbola mitsodrano, mitsodrano zava-mahery mbola mitsodrano hatrany aho amin'ny Barea fa io tsisy zavatra araka ny fitenenana hoe rien n'est impossible avec du travail, la foi indrindra ny perseverance tsika mino sy mahatoky. Za milaza aminareo milaza amin'ny zavatra anareo tokana rehefa tonga iny hoe 2 sy 2 iny, inona ny zavatra nitranga? Tsy maintsy mivavaka aho ah. Inona ny zavatra nitranga? Mitady toerana aiza ny hivavaka? Tsy misy. Tany amin'ny toilette ihany nandohalika. Mivavaka hoe Andriamanitra o fantatrao ny ao am-pon'ny Malagasy, fantatrao, aza atao mitsanga-menatra izay fa ataovy mandresy izay ah. Dia misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika fa nandresy a Barea. Zava-dehibe izany ary indrindra indrindra alohan'ny hanombohan'ny match dia nakao amin'ny loge aho niresaka tamin'ny Barea nitsodrano an'izy ireo raha sitrakareo andao tsika hifandray tanana dia ndao tsika hivavaka dia nivavaka izay tao ary anisan'ny tena nampiakatra moral an'zareo izany Ary niteny anah ry zareo ny capitaine hoe président matokisa ianao fa anao izay tratran'ny herinay izay ary tsy maintsy mandresy an, izay no isaorako an'i Barea hoe rehefa manana finoana, rehefa arahana asa tsy maintsy tafita Madagascar aty Egypte tsika izao an, ary tsy maintsy tafita Madagascar. Dia misaotra anareo ray manontolo nareo rehetra rehetra satria eo teo nareo nanome tena hoe herin-tsaina satria teo nareo an. Izay nihorakoraka, nihira, nitabataba nandritra ny efa adiny 2 ka nareo a no solontena, 470 ny isantsika, fa raha ny feo teo a dia Madagascar ray manontolo a no noentinareo ny feo anareo a nihorakoraka ho an'i Malagasy ray manontolo. Ka misaotra antsika rehetrarehetra. Tsy mahalala menatra io.